tany fitsarana avy omba ny lalampanorenana tamin'ny fanapahna zay navaokany androany ny fametraampialanny filoampirenena ery raaonamampiana ambara'ny aseay oonyanyneny oapirenenaooo mnao fnabanaoany ahoaklaenyami'ny lapapnjkanany fo a errajaonarymampianana eny antoeran enina mana gasikara fenysoa rehefa misy moa zany ny vaovao tsara ho ampitayna mahakasika izay dia horenisitsika atao anatiny ti on niws ity eo amin'ny vaovao politika izay ihany dia tokony aemitra ny fifidianana hoy ireo kandidat misa eninaambin'ny folo sy ny etsika fanarenana ifotony ny antony betsaka nytsy fanaran-dalàna betsaka iany ko ny fioara-pefy ary fanitsakitsahana lalampanorenana zay ataon'ireo kandidat sasatsasany ao anatin'izao fifidianana izao tokony apetraka ny fanarenana ifotony ary mangataka ny hanyamorana ny fifidianana zay tokony ho atao amin'ny fahafitony volana novambra aho avy izao moa izy ireto ary miantso ny filoha errajonarymampianana mba hiaradalana amin'izy ireo ho amin'izay fanyamorana ny fifidianana ena atao eto amintsika izay anjao mihina nomenjanaary mami'ni riana raha zafi-tsy hohanana no mitondra any vaovao

bola manara ra ohatra sy makatombony mialoa ka mitarika amiakany amin'ny gabraraka tsy izay ihany fa voahitsakitsaka ihany koa ny lalampandroenana hoy ny asefy sy ireo candidat sasany satria tsy vaoaazany izy n'olombela sonyzonoifidy ary ny anydreo candidat